herinandro ny fahamarinana. Fandaharany ranao toy vaka ny fahamarinana na ny chaîne d'honnêteté isan'andro ny 5 ka hatramin'ny 1 Desambra. Ny lohahevitra anio kolikoly harena tsy mahasosy tsy mahavonjy. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ry havana ary manonona ny fahasoavany ho amintsika tsirairay avy. Andro fahatelo amin'ny herinandro ny fahamarinana, anamarian'ny fikambanana toy vaka ny fahamarinana na chaîne d'honnêteté, ny herinandro ny fahamarinana izay ao manodidina ny andro iraisam-pirenena hiadina amin'ny kolikoly ny androandroany ry havana. Ny lohahevitra lehibe amin'izany herinandro ny fahamarinana izany dia izay voasoratra ao amin'ny obolana 5:20 ny 7:20 tapany faharoa manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo izay makahala kolikoly noho velona. Lohahevitra anjarantsika kosa amin'ity androany ity dia ny hoe kolikoly arena tsy mahasoa sy tsy mahavonjy. Kolikoly arena tsy mahasoa sy tsy mahavonjy. Ny alalan'ny andiny soratra masina vitsivitsy ho angalantsika fampianarana mikasika an'izany lohahevitra izany. Ary ndeha hivavaka isika hangataka ny fanahy masin'Andriamanitra izay any afaka mamoaka ny hevitra izany tenin'Andriamanitra izany. Dia raha hivavaka isika. Andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo ianao, saotra anao izay fa ny fahasoavanao sy ny famindramponao no azahoanay herinandro iresahana ny amin'ny fahamarinana ao anatin'ny andro iraisam-pirenena hiadina amin'ny kolikoly. Manana anjara amin'izany ady amin'ny kolikoly izany ianao Andriamanitra amin'ny alalan'ny teninao, ko ny fanahinao masina ane hampahafantatra anay ny sitraponao mahakasika an'izany hoentinay miady amin'izany kolikoly izany. Ny anaran'i Jesosy zanakao ray malala nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Kolikoly arena tsy mahasoa sy tsy mahavonjy. Raha reo lohahevitra teo amin'ny andro roa efa lasa ry havana dia efa azo amaliana sahady an'izany hoe tena tsy mahasoa tokoa izany kolikoly izany. Tsy mahasoa satria ny andro voalohany dia niresahana ny hoe ny kolikoly mahasimba ny fo. Ny andro faharoa ndraiky kosa ny kolikoly mampididoza ny ankonana. Fa raha ity lohahevitra anjarantsika androany ity manao hoe kolikoly arena tsy mahasoa sy tsy mahavonjy dia mety anao tahaka ny maro ianao hoe tsy marina izany. Satria matoa ny olona manao kolikoly na mandray kolikoly dia ny ahasoany tenany no heveriny na ny ahavonjy azy. Ny ahasoany tenany satria matoa izy manome kolikoly dia mihevitra izy fa handray zavatra izay tsy tokony ho raisiny na tsy tokony hositrahany, dia manome kolikoly izy dia mahazo izany. Mandray kolikoly indray izy satria te ho voavonjy, mety amina fahampiretana, mety amina zavatra hafa, ary indrindra fa te hanakarena. Dia izany mety ilazana hoe tsy marina izany lohahevitra izany. Fa raha ny tenin'Andriamanitra kosa nefa dia mazava fa tsy mahasoa sady tsy mahavonjy ny kolikoly. Eny fa na dia azahoanao arena aza. Ndeha ry havana malala ho jerentsika ny tenin'Andriamanitra hanompanantsika an'izao lohahevitra izao. Ny obolana 10 ny 1 ka hatramin'ny 7. Obolana 10 ny 1 ka hatramin'ny 7 vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ny zanaka endry mahafaly ny rainy, fa ny zanaka dala mampalahelo ny reniny. Ny arena azo amin'ny tsy marina dia tsy mahasoa na inona na inona, fa ny fahamarinana no mamonjy amin'ny fahafatesana. Tsy avelan'i Jehovah mosarena ny fanahiny marina, fa foanany ny fahamarinana, foanany ny fanirininy ratsy fanahy. Ny andinin'ny faharoa ry havana dia efa mahavaly sahady ary manamarina n'ilay lohahevitra. Ny arena azo amin'ny tsy marina dia tsy mahasoa na inona na inona, fa ny fahamarinana no mamonjy amin'ny fahafatesana.
tsy maintsy resahana tokoa ny arena rehefa miresaky sika hoe kolikoly satria ry havana malala de fitiava-karena sy ny fitiavam-bola ny fototry ny kolikoly. Ny fitiava-karena sy ny fitiavam-bola ny fototra ny kolikoly. Voasoratra any amin'ny epistily voalohany soratany Timoty zany. Timoty voalohany a toko fahaenina ny andininy fahasivy ka hatrany amin'ny fahafolo. Timoty voalohany toko fahaenina ny andininy fahasivy ka hatrany amin'ny fahafolo. Mivaky toy izao zany amin'ny anaran'ny tompo. Ary izay tahana-karena de latsaka mifakapanasy ny fandrika ary ny filana maro tsy misy antony sady mandratra izay mandetika ny olona ho ao amin'ny fandringanana sy ny fahaverezana. Fa ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra, ko ny sasany de efa fatra-pitady zany de efa voavily ny ala tamin'ny finoana ka nanindrona be ny tenany tamin'ny alahelo be. Miteraka alahelo ny fitiavam-bola ary tsy mahasoa zany. Io anefa ny fototry ny kolikoly. Mety tsy arena mivantana volana toy zany. Fa mety a tompontsoa manokana zay heverinao fa ho azo de anaovanao an'izany, nanomezanao na andraisanao kolikoly. Tsy mahasoa zany fa ny fitiavam-bola ny fototra zany. Amafisiny zay voalaza zany mpitoro teny toko fahadimy ny andininy fahasivy zany hoe fa zay fatra-pitady arena nge de tsy nety voky an'izany, tsy mahasoa. Ary firifiry moa ry havana no heverina fa miondaka-rena nefa tsy mahasoa azy zany. Ary zay voalaza ny tenin'Andriamanitra eto ny obolana toko fahafolo anompanantsika an'izao dinidinika izao de ny hoe ny arena azo amin'ny tsy marina de tsy mahasoa na inona na inona. Ny Ntaolo malagasy aza de milaza fa ny arena azo amin'ny makarakara de mivoaka amin'ny arina loka. Tsy mahasoa ny arena azo amin'ny tsy marina ary fanaovana kolikoly matetika de mitonga ao amin'izany tsy fahamarinan'izany. Fa ny obolana toko faharoa, toko fahafolo ny andininy voalohany ka hatrany amin'ny toy ny rehetra koa ry havana de fahampitahana ny endry sy ny adala. Ny endry sy ny adala zay raha ny soratra masina amin'ny ankapobeny resahana, ny endry de lazainy hoe zay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ny adala de zay tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ny andininy voalohany am'izao obolana toko fahafolo zao de milaza ny hoe fa ny zanaka endry de mampifaly ny rainy. Ny zanaka manao ny sitrapon'ny rainy de mahafaly azy. Ny zanaka endry de lay manao ny sitrapony, mahafaly an'Andriamanitra, manao ny sitrapon'Andriamanitra. Fa lay adala kosa raha ny soratra masina ny jerevana de zay tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra na ny fanao ny fanohitra am'izany no de tsy mahasoa araka zany ry havana. Satria zany kolikoly zany de ny olona manao kolikoly na manome na mandray de tsy manao ny sitrapona. Alan'Andriamanitra manko ry havana ny kolikoly. Any amin'ny epistily, any amin'ny Deutéronomie any de milaza misy fa voaozona ny olona, ozonina ny olona zay manao kolikoly. Tsy sitraka Andriamanitra zany. Fa zany no resahany eto hoe ny endry de izay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ny zanaka-dala kosa ozy dia mampalahelo ny reniny. Ny zanaka-dala zany de rehefa tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra tafiditra ao anatin'izany zay olona manao kolikoly tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra de mampalahelo ny reniny. Ary raha heverina hoe reny ny fototenin'ny teny hoe firenena de mampalahelo ny firenena sy ny olona ao aminy zay manao kolikoly. Tsy mahasoa ny arena, tsy mahasoa ny kolikoly. Ny arena ateraky ny kolikoly de tsy mahasoa araky ny tenin'Andriamanitra teo. Fa zany kolikoly zany ko na ny arena ateraky zany de tsy mahavonjy. Zany lazain'ny tenin'Andriamanitra eto. Ny fahamarinana no mamonjy amin'ny fahafatesana. Ny tsy fanaovana sitrapon'Andriamanitra tokoa mantsy ry havana de midika ota. Ary ny ota de mitondra fahafatesana araky ny Romanina toko fahenina ny andininy fahatelo amby roapolo. Ny tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra de maty. Fahafatesana ny tambon'ny ota hoy zany Romanina toko fahenina ny andininy fahatelo amby roapolo zany. De inona ara no ahavovonjy anao zany raha izao tenin'Andriamanitra zao
ny ahavoavonjy ianao de ny fahamarinana, ny fahamarinana. Ny endry no manao fahamarinana. Ary raha izay no azahoana harena zay fahamarinana zay de andeha ataontsika hoe ny tena harena zay sady tsy mitondra anao amin'ny kolikoly, ny mahasoa anao sy mahavoavonjy anao de Jesosy Kristy. Jesosy Kristy ilay fahendren'Andriamanitra zay mahatonga anao a hoendry ka anao ny sitrapony. Ny Koritianina voalohany, toko voalohany ny andinin'ny 420 raha teo de milaza an'izany fa Jesosy Kristy no fahendren'Andriamanitra. Raha te hoendry ary ianao, azo harena, tsy manao kolikoly, azo harena mahasoa sady mahavonjy anao, de andeha zany fahendrena. Jesosy Kristy zany no ekenao ho harena. Jesosy Kristy raha teo no tenin'Andriamanitra tonga nofo, arak'izay voalaza any amin'ny filazantsarany Jaona toko voalohany ny andinin'ny 420. Tenin'Andriamanitra tonga nofo. Fa Jesosy Kristy koa no lay fahamarinana mamonjy anao amin'ny fahafatesana. Fa raha ny harena azonao amin'ny kolikoly tsy mahavonjy anao zany. Sy hitondra ninninona hiala teto raha teo ane ianao e. Arak'izay voalaza ny Salamo, mpanao Salamo 107, ny andinin'ny 7, ny 10 sy ny tohiny. Tsy hatondra na inona inona hiala eto ianao. Ka raha te azo harena ihany de Jesosy Kristy ilay fahamarinana araky ny filazantsarany Jaona toko 4 ny andinin'ny 9 no andeha ho atao harena. Izy raha teo no ny teny araka ny Mateo toko 1 ny andinin'ny 7:30, Mateo toko 1 ny andinin'ny 7:30 manao hoe ka tsao aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako de hanampy ho anao ny zavatra rehetra. Ka tsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana. Zany no mahavonjy anao amin'ny fahafatesana. Tsaroviko io ry havana fa ny harena azonao amin'ny kolikoly tsy mitondra fitahina ho anao zany, tsy mahasoa anao zany. Ny fitahina raha teo de avy amin'Andriamanitra, tsy azo ny fisasarana ampiny zany. Hoy ny obolana 10 ny andinin'ny 12, obolana 10 ny andinin'ny 12. Ny fitahina de avy amin'Andriamanitra, tsy azo ny fisasarana ampina izany. Ko andeha lay Jesosy Kristy fahendren'Andriamanitra no angatahinao, zany ny mahasoa anao. Ny fahatahorana an'Andriamanitra raha teo no fiandoham-pahendrena. Ny fahatahorana an'Andriamanitra no azahoanao fahendrena ka hampiavaka anao amin'ny hafa, mitarika anao tsy anao kolikoly zany. Ny Salamo 119 ny andinin'ny 10 maneho antsika am'zany. Salamo 119 ny andinin'ny 10. Fa ny fahatahorana an'Andriamanitra ny fiandoham-pahendrena. Ary tsarovo ry havana fa Solomona mpanjaka zay nanoratra ny teo obolana toko 10 ny andinin'ny 1 sy 2, 3 anjara hoentsika miresaka am'izao dinidinika izao de fahendrena no nangatahany tamin'Andriamanitra. Rehefa nanao tamin'ny Andriamanitra, inona no angatahanao de omeo fahendrena aho izy. Tsy nangataka zavatra hafa izy fa sangy rehefa namaly vavaka azy Andriamanitra de nomena azy ny fahendrena mampahalalana ambanin'ny harena maro tsy taisa. Voasoratra zany any amin'ny tantara faharoa toko voalohany ny andinin'ny 10, 112, 12. Fa raha nangataka fahendrena Solomona de nomen'Andriamanitra fahendrena mampahalalana miaraka amina harena sy ny toy izany. Tonde ilay fahendrena no angatahisika. Teneniny zany satria ny obolana toko 10 de manavaka tsara ny am'izany hoe endry sy adala izany. Ny endry zay manao sitrapon'Andriamanitra ka mahafaly ny rainy, mahafaly an'ilay Andriamanitra raitsika. Ny adala mampalahelo ny reniny satria tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ny harena koa ry havana zay mety ho azonao amin'ny kolikoly tsy mahavonjy anao zany. Maika azy zany mampitebiteby anao, mampatahotra anao satria ray andro any rehefa ho tonga ny ampamoaka de veno tebiteby anao. Mety mahazo harena be anao vokatry ny kolikoly fa tsy ho tafandry mandry anao, tsy ho voavonjy ny harena ianao
fa lay Jesosy Kristy no afaka mamonjy ianao, lay fahendren'Andriamanitra, lay fahamarinana araky ny filazana tsara ny Jaona 4:1 zany no afaka hamonjy ianao, ko zany no angatao amin'Andriamanitra, raha Jesosy Kristy fahendren'Andriamanitra zany fa afaka miditra ao aminao izy, satria izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany, ary tsy mamonjy ny olona afaka amin'ny fahotany fotsiny fa mamonjy ny olona maha olona azy manontolo. Zany lay Jesosy Kristy fahendren'Andriamanitra sy fahamarinan'Andriamanitra. Ary ny fahatahorana an'Andriamanitra koa zay fiandoham-pahendrena de mahatonga anao tsy atahotra zay mety mahavery anao, fa atahotra zay mety mahavery ny fanahinao. Matio 10:20 manafatra antsika ny amin'izany. Matio 10:20 manafatra antsika ny amin'izany. Manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, ary aza matahotra zay mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa aleo matahotra zay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ho any amin'ny elo. Anisan'ny mahatonga ny olona hanao kolikoly ry havana de ny tahotra sao tsy vita ny taratasy karakaraina, ny tahotra sao tsy tara taratasy karakaraina, ny tahotra sao tsy anakareny aty amin'ity zao tontolo zao ity, ny tahotra sao malahelo mahita ny hafahambinina, zany no mahatonga de aza matahotra an'izany. Zany mety mamono ny tenanao zany, fa zay matahora an'ilay mahavonjy ny fanahinao, lay tsy mahavery ny fanahinao, matahora azy de Andriamanitra, matahora an'ilay Jesosy Kristy, lay antena harena sady mahasoa anao, mahavonjy anao, tsy mahavonjy anao ety amin'ity zao tontolo zao ity ihany, fa mahavonjy anao hanananao ny fiainana mandrakizay. Ary motsy zany va no resahan'ny Apokalipsy 1:9. Apokalipsy 1:9. Am'izao andro miaratsy zao, am'izao andro miafeno faharatsiany zao, indrindra am'izao andro to anjakan'ny kolikoly, zay ndray heverina hoe mbola ho sitrana ve, mbola ho afaka ve, de izao no afatra te ho sambatra ianao, te hananarena mahasoa sy mahavonjy ianao. Izao lazay ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe sambatra zay mamaky sy miaino ny tenin'ity faminaniana ity, ka mitandrina zay voasoratra ao anatiny fa hatombotra ny andro. Ny tenin'Andriamanitra, ny tena harena, ny tenin'Andriamanitra zay manambara ny Jesosy Kristy hatrany am-piandohana ka hatrany am-piafarana. Zany ny tena harena mahasoa sy mitondra anao ho amin'ny mahavonjy anao. Lavoary ny kolikoly, fa harena tsy mahasoa izany, harena tsy mahavonjy no azonao amin'izany. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra de hivavaka isika. Andriamanitra rainay, misaotra anao zahay no ny amin'ny teninao, fa na maro aza ny mihevitra hoe ny harena azo amin'ny kolikoly de mahasoa sy mahavonjy, tsy zany ny sitraponao Andriamanitra, fa Jesosy Kristy ilay zanakao ny tena harena, satria Jesosy Kristy zanakao ny fahamarinana, Jesosy Kristy zanakao ny fahendrena. Ko raha mandeha amin'izany fahamarinana zany zay miaraka amin'ny Jesosy zanakao de ho voavonjy, ary mahasoa anay Jesosy Kristy zanakao, satria ilay teny tonga nofo de ny teninao Andriamanitra, ilay fanilony tongotra isy fanazavana ny lalanay, ary ilay teninao tondranay ho amin'ny famonjenanay ety amin'ity zao tontolo zao ity, nefa koa famonjenanay ho amin'ny fiainana mandrakizay zay efa nomaninao anay tsirairay avy. De atsiaro mandrakarivana izahay fa zany kolokolo zany na mandray zay na manome de mitondra harena sady tsy mahasoa anay zany, ny tsy mahavonjy anay. Ny anaran'i Jesosy zanakao ray malala nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Zay mangala kolokolo ny velona hoabolana fa 5:7 tapany by. Jesosy ihany no afaka manafaka ny firenentsika ao anatin'izao lavaka izao.
tsy mahavita mandany kolikoly amin'ny herin'ny tenantsika sika fa amin'ny alalany rery ihany izy ilay fahamarinana miantso anao izy hiara-iasa aminy. manasanao ifampitatana aminay eto anivo ny toy vaka amin'ny fahamarinana. midira ho mpikambana tsy dio ny pejy Facebook chaîne Donalité na antsoy ny 034 43 982 26.